Mirahaba tompoko lahy sy vavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro izany sy ara zanabolana ho an'ny androany dia tsy maro toerana hatrany ny habaka eto amin'ny faritra maro saika manerana ny nosy. Vinavinaina mbola hitohy ny oram-baratra amin'ny faritra maro arak'izany, indrindra amin'iny ilany andrefana sy ny afovoan-tany iray manontolo iny. Raha ao anatin'ny 3 andro ho avy kosa dia somary ho maina amin'ny ankapobeny any ilany atsimo atsinanana, ny faritra Androy ary koa ny faritra Anosy. Raha mahakasika ny maripana kosa dia tsisy fiovana misongadina ny maripana ambony ao anatin'izay 3 andro ho avy izay. Raha mahakasika ny vina ny toetry ny andro any rahampitso maraina ary dia hanorina tandrifin-drahona ny vao maraina ny morontsiraky Sofia, ny faritra Boeny, Melaky, ny ilany avaratry ny faritra Menabe, ny faritry Bongolava, Analamanga, Itasy ary Vakinakaratra. Hisy ihany koa ny orana tandrifin-drahona vitsy ny morontsiraky Ambatosoa sy Analanjirofo any tapany avaratry ny faritra Atsinanana ary ny distrikan'i Antalaha. Ny ambiny kosa moa dia ho maina amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro kosa indray dia hanorina tandrifindrahona mety haraha-kotroka ny afovoan-tany, ny ilany atsimon'ny faritra Diana, ny morontsiraky ny faritra Sofia, ny faritra Melaky, Bongolava, Menabe ary ny tapany avaratry ny faritra Atsimo Andrefana. Hisy ihany koa ny oran-tandrifindrahona vitsy ny faritra Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo ary voakasik'izay ny avaratry ny faritra Atsinanana, ny ilany atsimo atsinanana sy ny tapany atsimo dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana amin'izay andron'ny rahampitso izay 10 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 31 hatramin'ny 34 ny ilany atsinanana, raha toa ka 31 hatramin'ny 34 kosa ny morontsiraka andrefana. Hananika hatrany amin'ny 37 degré moa ny maripana ambony any amin'iny faritry Sofia iny. Raha ny andron'ny alahady kosa indray dia mbola hitohy hatrany ny oran-tandrifindrahona mety haraha-kotroka ny ilany avaratra andrefana, afovoany andrefana ary atsimo andrefana, toy izay koa ny ilany andrefan'ny afovoan-tany. Hisy ihany koa ny orana miatoato any amin'ny faritry Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Andrahona moa amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, ny faritra Alaotra Mangoro ary ny faritra Atsinanana. Mbola hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro ao amin'ny ilany atsimo atsinanana sy ny tendrony atsimon'ny nosy iny. Ny maripana ao amin'ny andron'ny alahady, 17 hatramin'ny 27 degre ny an'ny afovoan-tany, 31 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana, raha toa ka 29 hatramin'ny 34 kosa ny maripana ho an'ny morontsiraka andrefana. Mbola hananika hatrany amin'ny 36 hatramin'ny 37 ny maripana ambony ho an'ny atitany avaratra andrefana. Ny andron'ny alatsinainy kosa dia somary ho maina amin'ny ankapobeny ny ilany atsimo atsinanana, ny faritra Androy, Anosy ary ny tendrony atsimon'ny faritra atsimo andrefana. Andrahona ihany koa ny ilany afovoany atsinanana sy ny atitany avaratra atsinanana iny. Mety hisy ny oran-tandrifindrahona vitsy ny morontsirak'i Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Any ambiny moa dia mbola hibahan-toerana hatrany ny oran-tandrifindrahona amin'ny ankapobeny. Ny maripana ho an'ny andron'ny alatsinainy, 17 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 31 hatramin'ny 34 ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka 30 hatramin'ny 34 ihany koa ny morontsiraka andrefana. Manodidina 36 hatramin'ny 37 hatrany no maripana ambony ho an'ny atitany avaratra andrefana. Izay indray météo an'ity anio ity, manompo fotoananao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.